Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 31 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy voalohan'ny volana janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila mitandrina hatrany ny mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy anorana miatoato. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny atoandro. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Itampolo. Anonjabe na haitra ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona ny ala sy ny vao maraina. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja adidina ny 4,5 metatra.